Fa ny lalàna dia nomena tamin'ny alalan'i Mosesy, fa ny fahasoavana sy ny fahamarinana kosa dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Jaona toko voalohany, andininy faha-17. Aoka isika handinika ny tenin'i Kristy isan'andro. Ambaran'ny Soratra Masina rehefa nalaina fanahy Jesosy Kristy, izao no nambarany, rehefa naka fanahy azy ny devoly, hoy izy hoe, fa voasoratra hoe. Fomba tokana handresena ny fakam-panahy, handresena ny fahavalo, ny fandiniana ny Tenin'Andriamanitra. Jesosy no fahazavan'izao tontolo izao. Ka rehefa mibanjina ilay fahazavana isika dia miala ny aizina. Rehefa mandray ilay fahazavana isika dia miala ny aizina. Indraindray dia ny hevitr'olombelona matetika no asolo ny hevitr'Andriamanitra ary ny teorian'olombelona no asolo ny teorian'Andriamanitra. Aoka hifikitra amin'ny Tenin'Andriamanitra isika. Tsy misy tenin'olombelona na dia feno fahendrena tapitr'ohatra aza mahasolo ny Tenin'Andriamanitra. Indraindray, matetika dia lasa ohatra ampiasaina ny tenin'olombelona, ary indraindray dia voasolo ny tenin'olombelona mihitsy ny hafatra ampitain'Andriamanitra, ny fahamarinana izay tian'i Kristy hiainantsika. Ao anatin'ny Baiboly ireo fahamarinana rehetra. Tsy misy karazam-pahamarinana izay tsy voasoratra ao anatin'ny Tenin'Andriamanitra ka tokony hiainantsika. Misy fampitandremana mavaivay omen'i Kristy antsika ao amin'ny Matio toko fahadimy ambin'ny folo, andininy fahasivy. Matio 15 andininy fahasivy, izao ny ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Koa foana ny hivavahanareo amiko, hivavahan'ireo amiko, raha mampianatra didin'olombelona ho fampianarana izy, foana ny hivavahana amin'Andriamanitra raha toa ka didin'olombelona no ampiasaina hasolo ny toeran'Andriamanitra. Tsy eken'Andriamanitra ny hivavahantsika amin'olombelona fa amin'Andriamanitra irery ihany. Tsy eken'Andriamanitra raha ny fampianarana omen'Andriamanitra dia ovana na soloina fampianarana izay natolon'olombelona, izay amboarin'olombelona. Ekena fa betsaka ny olombelona manam-pahendrena Ireny rehetra ireny anefa dia tsy hahasoa ny fahamarinan'ny Tenin'Andriamanitra. Kristy no Tompon'ny fahamarinana rehetra, ary ny foto-kevitra feno fahaizana, ny eritreritra feno fahendrena sy ny fahaiza-manao sy ny talenta rehetra ananan'olombelona dia fanomezana avy amin'Andriamanitra avokoa. Inona no nataontsika? Ny nataontsika dia tsy misy afa-tsy ny hoe découverte avy amin'izay namboarin'Andriamanitra no nahatsaraintsika mba hahafahana maneho ny eritreritsika. Fa ireny tsy misy mahasolo ny Tenin'Andriamanitra, ny fahamarinan'Andriamanitra. Aoka tsy hosoloina fahamarinana hafa ny fahamarinan'ny Tenin'Andriamanitra, fa ny fahamarinan'Andriamanitra dia ny Tenin'Andriamanitra. Jaona 17, 17, Manamasina azy amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Iza ny fahamarinana? Andriamanitra irery ny fahamarinana. Diniho ny tenin'i Kristy fa tsy hevitr'olombelona. Ho tanteraka amintsika izany. Hivavaka isika. Misaotra Tompo tsara, nomenao lesona sarobidy, manan-danja izay. Firifiry no alatsakay ny fahamarinanao, dia soloinay fahamarinana hafa noho ny fitiavanay te ho ambony noho Ianao, te hitovy aminao. Mifona izay Jesosy o. Ankehitriny dia hifikitra amin'ny teninao izay fahamarinana izahay. Tsy hampianatra hevitr'olombelona mba ho famitahana sy hahafahana mandresy lahatra olona maro, fa hifikitra amin'ny teninao. Tanteraho aminay izany, amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.